izay mpiaro anay. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray tratra ity zoma maraina voalohan'ny volana aogositra ity. Misaotra an'Andriamanitra isika fa mbola nomeny an'izao fotoana manokana izao indray ahafahantsika mandray ny tenin'Andriamanitra amin'ity maraina ity. Alohan'ny hidirantsika namofon'aina anio dia hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitray o, mbola velom-pisaorana Anao izahay ny amin'ny fotoana izay omenao anay anio manokana. Misaotra Anao miahy ny ankohonana tsirairay avy eto. Misaotra Anao ihany koa Tompo mamelombelona ny fo amam-panahinay. Dia fohazy hatrany izay mbola matory ary ampitoero eo ambany fitiavanao, ambany fahasoavanao izahay. Mangataka aminao izahay ny marary anie ho atsanganao amin'ny aretina ho esorinao ary izay kivy ampaherezo hatrany. Tononina sy angatahanay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Lohateny mofonainantsika androany dia manao hoe fifaliana hita eo amin'ny zava-boary. Nalaina amin'ny Genesisy toko voalohany andininy fahafolo manao hoe Ary Andriamanitra nanao ny maina hoe tany ary ny rano tafangona nataony hoe ranomasina ary hitan'Andriamanitra fa tsara izany. Amen. Feno hatsaran-tarehy ny tany raha nivoaka avy tao amin'ny tanin'ny Mpamorona. Nisy tendrombohitra, nisy havoana sy lohasaha ary namakivaky azy ireny ny renirano sy ny ranobe. Tsy natao ho lohasaha mitomandavana ny tany, fa nasiana havoana sy tendrombohitra mba ho samihafa ny vohon'ny tany. Tsy mba hita teo ambonin'izy ireny ny vatolampy avo be sy miranirany fa niafina tao anatin'ny tany tahaka ny taolany. Nifandanja tsara ny fipariahan'ny rano, ny havoana, ny tendrombohitra, ny lohasaha tsara tarehy dia noravahan'ny zavamaniry sy voninkazo ary hazo izay mitsoratsoala isan-karazany. Madio sy mahasalama ny rivotra ary tahaka ny lapa tsara tarehy ny tany tamin'izany fotoana izany. Rehefa nohariana ny tany sy ireo biby monina teo aminy dia tena tanteraka ny fikasan'ny Ray sy ny Zanaka izay efa voaomana mialoha ny talohan'ny fahalavoan'i Satana, dia ny hanao olombelona araka ny endriny. Ary hoy Andriamanitra tamin'ny Zanany manao hoe, Andeha isika hamorona olona tahaka ny endritsika. Raha nivoaka avy teo an-tanànan'ny Mpahary azy i Adama, dia nanana tsanganana mendri-kaja sy rafi-batana kanto dia kanto tokoa. Izy dia lava, avo, avo roa heny mihoatra an'ireo lehilahy ranjanana velona teto an-tany, sady nanana vatana tena mirindra. Tonga lafatra sady tsara tarehy ny bikany. Ny fihodirany tsy mba fotsy na manopy mafy fa zarazara mamirapiratry ny haren'ny fahasalamana. I Eva dia latsaka kely noho i Adama amin'ny halavana. Mahatratra hatreo amin'ny sorony mihoatra kely ny haavon'ny lohany. Miendrika andriana koa izy, tonga lafatra ny bikany ary tena tsara tarehy. Tsy mba nanao fitafiana namboarin'olombelona ireo mpivady ireo. Nampiakanjoina tamin'ny fanaronan'ny hazavana sy ny voninahitra izy ireo, dia tahaka ny fitafin'ny anjely izany. Na dia feno fahatanterahan'ny fahatsarana aza ny zava-drehetra noforonin'Andriamanitra, ary tsy nisy tsy noharian'Andriamanitra teto an-tany mba hahasambatra an'i Adama sy Eva, dia mbola maneho ny fitiavany lehibe indrindra izy amin'ny alalan'ny fanaovany saha anankiray ho azy, ho azy ireo manokana. Hitantsika taratra amin'izany ny fitiavan'ilay Ray, ary ireo zavatra rehetra noforonina ireo dia natao ho an'ny olombelona. Dia tahaka an'izany ihany koa isika olombelona ankehitriny, na dia latsaka anatin'ny fahotana aza, dia mikendry indrindra an'ilay Nahary mba hanavotra ahy sy hanavotra anao. Vavaka isika. Ry Tompo Andriamanitra ô, mbola misaotra Anao izahay ny amin'ireo porofom-pitiavana maro avy Aminao izay asehonao amin'ny alalan'ny Teninao. Atodio mandrakariva ny fisainanay mba hahatsiaro an'ireo zavatra ireo, hahafantaranay sy hahatsapanay mandrakariva fa mikendry sy mitondra ny hahasoa anay Ianao. Tompo ô, omeo anay ny fo hendry ary amboary ny foto-pisainanay, tonio ny fonay. mba ho aminao irery ihany. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amena. Tsarovy re ny Tomponao.